Efa naterina teo foana fiarahabana teo. Fa raha iny zavatra tsara ny hitantsika tamin'ny 2024, hiditra zavatra tsaratsara kokoa tsika amin'ny 2025. Efa tsy misy eritreritra dahalo, efa tsy misy eritreritra famonoa olo, tsy any mihitsy zao tsika, tsy naman'izay mihemotra tsika, fa naman'izay mandroso. Misy olona nanome, Rova Lalantanana, nanome vola hividianana masomboly, vola bebe atolotolo kelikely, arakaraka ny fijerana azy. Izy io tsy ampizarana ho antsika io masomboly io, fa navantsika anazy dia zao, izay distrikan'i Mahabo rehetra manodidina ato, dia izao navantsika anazy. Masomboly voavidy amin'io na firy taonina raha ohatra voanjo mety ampy firy taonina tsy haiko na firy taonina no mety ho zaka satria amin'ny kapoaka. Dia izay olona afaka manome tany voly voanjo malalaka be dia lasa tsika misy kibotao misy angady tsika misy omby lasary tsika manao santana maro hamboly an'io. Samy tompon'andraikitra manambina an'io aby tsika biaby. Vita iny izay vokatra eo tsoahana amin'ny masomboly hambolena manaraka. Ny vokatra eo indray zarana isaky ny inona? Kaominina. Zarana isaky kaominina. Tonga fambolena voanjo manaraka amin'ny fambolena isaky kaominina dia maninona? Mamboly indray tanora vahoaka isaky ny kaominina. Azonareo ilay izy? Azonareo tsara? Vita izay dia maninona indray? Mahavokatra ny kaominina, io vokatra io amin'izay zarana isaky ny inona? Fokontany. Azonareo ve ilay izy? Vita ny fizarana isaky fokontany, mamboly fokontany amin'ny fahatelo, tsy haiko 2026. Mamokatra fokontany dia iny amin'izay no atao avy eo. Raha ampy, zara isanà na zarana isan'ny vatan'olo. Samy manana ny ho azy zany ny tsirairay ho entiny miatrika fiainana. Sao dia efa hibaby efa tsy intsony amin'izany. Mba efa misy raha ho entinareo mamelo-bady aman-janaka. Asa na mety aminareo na tsy mety aminareo zay. Fa tadidio, izay masomboly voalohany dia amin'inona? Averina. Raha ohatra masomboly eto amin'ny distrikan'i Mahabo no ataontsika zao, dia na hanome 3 tonnes aho, 3 tonnes na ataontsika hoe ohatrinona vidiny azon'ireo vola ao, dia ambolentsika miaraka. Dia iny vola iny vokatra iny, ohatra mahazo 50 tonnes na 30 tonnes na 20 tonnes na 10 tonnes, alana tao ilay 3 tonnes na vokatra anazy. Azonao? Ny ambin'iny zarana isaky ny commune. Samy mifaninana amin'izay ny commune izay mahavokatra be. Mena lot izay mahavokatra be, mena fanampiny amin'ny manaraka. Dia mamboly indray commune manaraka, zarana isaka fokontany indray ny tombony, tsoahina ny masomboly. Manao isaky fokontany, vita ny fokontany, manao isam-batan'olona. Dia vao hiankina amin'ia koa nareo, tsy efa fatinareo zay, mba efa mahafinaritra zay. Azonareo tsy azonareo? Mba azonareo ona sa tsy azo? Amin'izao zany, dia zao, ianao, tsy iza, na iza na iza, dia afaka manontany ny baba, hoatr'inona, inona ny vidintsika, dia miaraka mijery tsika, masomboly, voanjo, azo tsara, voanjo. Rehefa voanjo, hay ny tany, iry ny tany. Eo masomboly voanjo io, samy manara-maso aby tsika, satria antsika io. Tsy an'ny colonel io a, fa ianareo no tena imasoko amin'io. Vokatra iny, samy manara-maso aby. Tsisy amidy, fa tonga dia atao masomboly aby. Mety tsy mety? Dia samy manara-maso aby zany, ka izay hikitikitika eo, teneno aho. Satria misy anjaranao ao, ka raha sanatria tsisy mivaky loha io, very ny anjaranao. Fa mahatonga anazy marobe anjarantsika tsirairay avy. Ka farafaharatsiny zany, fahatelo taona ipetrahan'ny colonel eto, efa manana isaky ny fokontany. Dia iny amizay ny ambolenareo, mijery tany nareo zany ambolenareo. Fa raha io vola aminahy ao, raha toa ka zarana isaky ny fokontany, tsy ho ampy zay. Fa aleo ataontsika amin'ny telo distrika dia samy mamboly, mamboly partie iray malalaka tsika, ohatra hoe misy tany malalaka be, zao hectare na 20 hectare na 30 hectare na koa 10 hectare misy dia mitady 10 hectare ambadika any dia miaraka miasa tsika. Raha toa ka mety aminareo, ny anahy tsy forcé, fa rehefa tsy mety aminareo averina amin'ny tompony ilay vola sao dia lany colonel. Ny hitako fotsiny zao misy olona manome tany any aiza moa ty? Manamby. Raha zay ny hitako any a. Fa sao dia mahita anareo aty.